Salama e! Lahy tsara bilaly e! Mbola tsara vô! Avy hatrany isika dia ho any amin'ny commune rurale Ankazo tsy fantatra, district-n'i Mahanoro 510, faritra Atsinanana. 72 kilometatra na 72 kilomètres miala ny renivohitry ny district, izany hoe miala ny Mahanoro no misy an'i commune rurale Ankazo tsy fantatra. Avy eo Mahanoro manaraka ny RN 11 A, RN 11 A no arahana mandra-pahatonga eo Tsangambato, Tsangambato ilay fokontany Tsangambato ao anatin'ny commune rurale Betsizaraina. RN 11 A, ilay lalana miainga avy any Antsapanana avy any amin'iny RN 2 mandalo an'iny Vatomandry, Mahanoro hatreo Tsangambato, izay no RN 11 A. I Mahanoro eo Tsangambato eo amin'ny 7 kilometatra eo. Miala ny RN 11 A ianao dia manaraka ny RN T 23. Route nationale tertiaire numéro 23, izany hoe avy ao Tsangambato mankany Marolambo. Mijanona izany ianao ao anatin'ny taxi-brousse eo Ampitabe. Izany hoe 58 kilomètres izany izao no vita avy eo Mahanoro hatreo Ampitabe. Ny fokontanin'i Ampitabe dia efa ao anatin'ny commune rurale Ankazosantatra. Avy eo Ampitabe ianao no mianavaratra, mandeha tongotra na mandeha moto dia tonga soamantsara any amin'ny commune rurale Ankazosantatra. Ny commune rurale Ankazosantatra dia fokontany folo no mandrafitra azy, ny fokontanin'i Ankazosantatra, Ampasimadinika un, Ampasimadinika deux, Ambodilalona, Zamioroka, Andiona, Ambatofotsy, Maromaria ary Tanambao. Ny Ampitabe moa efa voalazantsika teo ihany. Ny ben'ny tanàna am-perinasa dia Andriamatoa Tang Sylvain. Fa oviana tokoa aloha no teraka izany commune rurale Ankazosifantatra izany? Ny commune rurale Ankazosifantatra dia niorina tamin'ny 14 septembre 1959 araka ny arrêté provincial mitondra ny numéro 247-DSP barre SA izay nosoniavin'ny Secrétaire d'Etat délégué la province de Tamatave, Jean François Jason. Nanomboka tamin'ny taona 1959 izany dia commune rurale i Ankazofantatra ary hatramin'izao taona 2024 izao. Fa alefantsika lavidavitra kokoa ny tantara. Tany Ambodiarano na ny canton ny Ambodiarano. Ity Ambodiarano ity dia roa kilometatra miala ny renivohitry ny commune. Ny arame aloha dia zavamaniry. Tao Ambodiarano izany no tanàna lehibe, izany hoe ny canton izany. Fa hatramin'ny taona 1914 dia nafindra tany Ankazofantatra ny canton ny Ambodiarano. Noho ny antony izay Tsy mazava. Nanomboka tamin'ny taona 1914 izany dia canton Ankazosifantatra. Mba azahoanao an-tsaina izany endriky ny tanànan'i Ankazosifantatra sy Ambodiaramo izany dia tamin'ny taona 1904 dia efa nisy sekoly, irony école officielle indigène irony tao Ambodiaramo. Nafindra tany Ankazosifantatra tamin'ny taona 1914. Nanomboka tamin'ny taona 1914 izany dia efa canton i Ankazosifantatra. Fa inona tokoa moa no nahatonga ny hoe Ankazosifantatra? Ankazosifantatra dia kakazo tsy fantatra, zavamaniry lehibe anankiray. Efa nolazaintsika teo fa tamin'ny 1914 dia efa nisy izany canton ny Ankazotsifantatra izany. Raha ny olombelona velona amin'izao fotoana izao aloha dia tsisy nahita ny nahakely an'io kakazo Ankazotsifantatra io. Tsy fantatra satria tsy fantatra anarana, tsy fantatra ihany koa na kakazo vahiny na kakazo zanatany. Ny fanadihadiana aloha dia mirona amin'ny hoe kakazo zanatany. Ny azo antoka dia io kakazo tsy fantatra io dia efa ho bicentenaire na 200 taona. Izay aloha dia azo antoka. Ny fanadihadiana tany an-toerana dia tsy nahafantarana mihitsy hoe inona ny anaran'io kakazo io. Izy dia kakazo misy voany mamelana fa tsy fantatra ny anarany. Na ireo manam-pahaizana momba ny ala aza moa nanontaniana dia samy tsy nahafantatra an'ity kakazo tsy fantatra izay maha ankazo tsy fantatra any kakazo tsy fantatra ity. Tsiahiviko vetivety aminao aloha fa ny ben'ny tanàna voalohany tany amin'izany commune rurale Ankazofantatra izany dia izany lehilahy atao hoe Rakotomalala Alexis izany. Nentiko tany amin'ny commune rurale Ankazofantatra ianao, district-n'i Mahanoro 510 ao faritra Atsinanana. Somby tsara e! Amin'ny dian-tantara manaraka. Anao ka mandrorogna agnivo rano manoratelo e. Miala nandrene nagnino akoho nagnaraka anao e mbola tia eza hoe atsipoko maso te alafary tonga zaho e anao ka mandrorogna maro mamy manorateno e. Miala tanàna namoramby e nagnaraka anao fekatsaoe Modile tsy mba ny tanàna nga indindogna zaho anao ka mandalo Brickaville mivily aminareo. Anao ka mandrorogna andovoranto manoratelo e. Miala nambile lamasinde natsapaka anao e tsy naminge nahitako sambo tsy moramora ngay magnana zaho e anao lafa tonga Tamatavy mamangy aminareo.